Saka. Nosoratan'i Malala. Hovelomin'i Salohy sy Vantsoa. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary i Sinèse. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Tena tratra hariva taty an-tsahako andro an ka. Variana niady vanjo koa no tena nahataraika taty e. An! Aleo hafainganina ny dia fa tonga avy aty izao vao hahandro sakafoko. Dry! Marina mafy raha tsy feon'akary izany henoko izany. Dia sanatria ve efa misy mpamosavy sahady amin'izao ora izao e? Fa, fa ny sofiko ve no lalodalovana sa maheno feona zaza ato anaty ala ato aho? Ie, sady, sady feona zaza mena mihitsy izany. Dia sanatria ve misy angatra zazakely ato anaty ala ato sa... Aa, tsy atahorako rangahy izany a. Aleo andeha ho jereko mihitsy. Dry, fa loza inona re ity ry lanitro ô? Toa zazakely, dia misy saka eo akaikiny, sady feno rano ny manodidina azy. Fa ahoana koa ary izao e? Sao dia mba ity saka ity no nihinan'olona nitondra an'ity zaza ity aty e? Aa, raha izany nefa maninona no tsy nohaniny koa ilay zaza ka? Dia inona ary izany no tokony hataoko e? Eny e, aa, aleo trotroina ity ka. Jereo ity izy raha tsy efa mangovitry ny antsika mihitsy. Ao e, ao, ao fa ho raisiko. Zay, ary aok'izay e, aok'izay, mitsoo. Ao fa ho eto koa dia aloha dia any an-trano mitady vahaolana e. Dry, ary fa maninona koa ary ity saka ity no manaraka ahy e? Mandehana, mandehana e! Mimi! Mandehana hoa Mimi any! Hum, tena tsy mety mihitsy izany fa manaraka ihany ka. Aleo hanaraka eo fa leo mandroaka azy koa sady sahala amin'ny masiaka be nge izany e. Haingana ianao ramatoa tia. Hidio haingana io varavarana io fa aza dia miedameda eo ianao e. Fa ahoana e? Nanahoana ny tany? Toa misy rangotra be koa ny takolakao. Tena lozako. Sady toa ora misasakalina ianao vao tonga e. Ka tsy izany e. Mbola tsy nahita afera henjana be noho izany aho hatramin'izay naha olombelona ahy e. Saika tsy tafavoaka velona izay ry Beby tamin'ity indray mitoraka ity a. Aa, hazavao tsara re Rajery fa tena tsy misy azoko mihitsy ange ny Efa zavatra nidy ve aloha ilay ambaranao trano e. tao e? Aa, mitonia tsara aloha dia aza mitabataba fa manaitra ny toky kely zanatsika. Vao teo mantsy izy vao nahazo tory ange. Ay, ka izao henoy tsara, henjana be hoa ny tany. Tsy maintsy nankany ambanivohitra be izay. Nofitahana izy mivady mpampiasa an-dRaja, dia izay roalahy no niaraka azy ireo tany. Mody nolazaina hoe any misy ny tompon'ilay tany hovidiana satria efa fantatray roalahy fa efa tany amin'izy mivady ny vola feno vidin'ilay tany. 100 tapitrisa ariary ramatoa ty a! Rehefa tonga tany izay a, dia tsy hitanay roalahy ny fika namitahana azy ireo fa ohatry ny efa somary kôdikôdy ilay ramose a! Ary noho izany a, tsy maintsy nanapa-kevitra nandatsaka ny ain'izy mivady izay sy Rahaja raha te ho tafita izay ihany Rabiby a! Ka inona ny olana amin'izany ka? Tsy efa izany foana ve ny fataonareo ry lahy hatramin'izay e? Ka sakoroka be anie hoa ny tany e! Nisy saka niaro an-dry zareo. Ohatry? Sahala ny saka monina eo amin'ilay ala nalehanay mihitsy satria be dia be ange izany e! Teo amin'ny 20 isa teo angamba ireny saka ireny a! Andry gaga eo. Dia ahoana ny fomba nialanao sy Rahaja tamin'izany ka? Ah, niadiko. Ianao ve hiandry fotsiny eo? Niady tamin'ny saka e! Izany no nahatonga an'io rangotra be amin'ny tarehiko io. Andry. Ato amin'ny satroka tokoa ary misy fa takon'ity akanjobeako ity. Fa matina ihany izy mivadika. Dia navarinay tany amin'ny rano mandeha ny fatiny ko. Ny fiarany kosa efa naterinay any amin'ny garazy ho karakaraina fa tena zava-doza be ko dia. Fa mbola nisy inona koa? Tena saika loza a! Hay kay nanan-janaka kely ilay mpivady mpampiasa an-dRaja. Vao teraka efa-bolana hono ilay ramatoa a! Dia aiza ilay zaza? Nentiny any ve? Nentin-dry zareo e! Notrotroin'ilay ramatoa teny. Vao nodarohako nefa ilay ramatoa dia nipitika tery lavitra tery ilay zaza. Avy eo raha vao tapitra ny ain'izy mivady a! Dia natsofokay tao anaty fiara ny razana. Iny zareo lahy no lasa nirifatra nitondra an'ilay fiara. Le zaza kosa aloha ohatran'ny tsy hay izay niafarany fa tavela tao a! Adinonay ramatoa ity ny fisiany a! Andry. Nefa raha ny tokony ho izy a, tokony navalona tany amin'ny rano mandeha niaraka tamin'ny ray aman-dreniny tany koa le zaza. Ka tsy hitako anie izay olana amin'izany e! Mino aho fa efa lanin'ilay saka maro be koa izay. Enga anie kosa ko. Eny hoa, fa ary le vola aloha ahoana e? Ramatoa ity, ity, reo. Efa ity anaty sakaosy ity reto beby malalako ô, reo. Zany ve? Oadray, sokafy e! Tena ho tafita ihany lesy isika Rajery fa ela ny ela. Zany mihitsy ko. Mahazo 100 tapitrisa avy izany ianao sy Raja raha azoko tsara. Ah, eny akia ry malala fa angaha zay ihany e? Fa ahoana koa? Mbola misy inona letsy dada? Mbola miampy fiara katikatina tsara tarehy be. Ka izao a, antsika manokana indray izany a. Efa niteny mantsy Raja hoe ho eto any io dia ze hanaovana azy e. Tsara kosa izany. Zay ko. Aleo tsy hamidy fa ovaina fotsiny dia ampiasaina e. Zany mihitsy hoa. Sady ny volantsika koa ary efa tsy lany laniana ko. Tsy maintsy ho sambatra ihany ity zanatsika ity Rajery a. Vao 2 taona monja izy ity dia efa hisantatra ny harem-be sahady. Tsy hahantra mandrakizay tsika e. Fa zao aloha e. Etsy kely koa ange aloha ianao e. Akipio aloha ny masonao. Akipio. Fa mbola misy inona koa re Rajery ankoatr'izay rehetra izay a? Akipio fotsiny hoa ny masonao dia izao a. Velaro ny tananao fa hanolotra fanomezana tsara tarehy be re ny vady malalanao e. Zay. Endrey ary ko. Zay. Indro, zao. Dia ahirato amin'izay, ahirato moramora. Andray! Hitanao? Andray izany hatsarana rojo marina. Volamena matevina be. Izany mihitsy ko. Dia sarina fo kely anankiroa ny haingony. Misaotra re Rajery a. Tena fantatrao mihitsy ny zavatra tiako a. Tsy misy isaorana akia ry beby a. Vokatry ny hatsembohako daholo anie ireny e. Eny re Rajery a. Ntso, ok izay e. Ah, ok izay izany zanako izany. Mangina a? Mangina ny zanako e. Ah, fa inona ihany ary mahazo ny sanda e? Maninona ny sanda kelin'i dada ity e? An? Ah, aleo antsoina indray aloha ilay saka ka. Iny ihany mantsy no mahay mampangina azy. Mimi! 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 Ntso, zay fa nangina. Dia tena mitaiza zazakely ialahy izao ry Sely. Lasa manan-janaka ihany ialahy ankehitriny ko. Sady tsy nisy nety nandray koa anie ity zaza ity e. Natahotra avokoa ny mpiara-monina rehetra dia tsy nisy nety nitaiza. Fa mba iza loatra ary ny ray aman-dreniny e? Dia nosoratako tamiko moa izy dia nataoko hoe Santa ny anarany ko. Fa raha araka ny fandinihako azy aloha dia olona avy any Antananarivo any ny ray aman-dreniny e. Ny akanjo teny an-kodiny mantsy akanjona zanaka mpanankarena avokoa. Tsy misy aty ambanivohitra fa any Antananarivo daholo. Fanampin'izay, nisy rojo volamena matevina nisaringotra tamin'ny lamba nifono azy. Izany no manaporofo aloha fa tena olona mpanefoefo ny ray aman-drenin'ity zaza ity e. Izay mba iandrasako hoe hitady azy nefa tsisy nipotrako. Lasa ihany izay ny 2 volana. Eny e, aa. Tsy maninona fa efa vonona ny hitaiza sy handray azy ho toy ny zanako mandrakizay aho. Aza manaky indry ry Sandakely fa eto foana dada. Tsy maintsy ataoko izay hitovianao amin'ny zanak'olona rehetra anaka na dia manta aza aho. Bonjour papa sy maman. Bonjour lesy a. Aiza ny vola hividianako lasantsy ry papa fa andeha hianatra ange fa tara e. Miditra amin'ny fito mantsy izay anio. Hum, mihinàna aloha sakafo maraina ry Toky a. Vita ho'ako. Efa ireo vonona ireo ve lesy ny sakafo dia tsy hihinana kosa elah a. Ka tara anie ary papa sy maman e. Le mpampianatra any masiaka be. Dia mpampianatra masiaka ve ry Toky no tsy hihinanana sakafo maraina? Fa iza koa anefa izany mpampianatra izany ka? Tsy mahafantatra an-dRajery angaha izany no miseho masiaka amin'ny zanako an? Hein! Hita ho'ako. Olona tsy ampy hafiriny akory izao izany miseho mampijaly an-janatsika izany. Zay indray nareo fa hanambany olona an! Aiza ny lasantsiko fa maika ahy e? Iny ary lesy dia mianara tsara kosa ialahy a! Misaotra ry papa. Ary rehefa nodiovin'ilay mpanampintsika ve ny fiaranao anaka? Hum, tsy maninona na mbola tsy voasasany ary e! Fiara tsy dia maloto koa anie io e! Zay fa mazotoa nareo mivady e! Andao ary e! Dada ô! Dada! Ah! Dry, fa inona koa to manjo anao anaka? Fa avy taiza vao maraina ianao sady sempotra be e? Ô ry dada! Aa, mitonia mihitsy aloha ianao izay vao milaza izay tianao lazaina ka. Misy inona e? Dina mahasempotra be anao vao maraina ity ry Sandra? Afaka ry dada! Fa afaka ahoana e? Tsy azoko. Ny valo izao maraina izao anie ny fanadinana e! Afaka baka aho. Andray! Zany ve anaka? Ewa! Andriamanitra ô, misaotra indrindra anao. Tena afaka ry dada. Oh, ay anaka. Sady mention très bien e. Maninona tsara hoe? Eny hoa. Tena mahay ianao anaka. Fa ahoana anefa no nahafantaranao fa hoe nivaly izao maraina be izao ny fanadinana ka? Ka ny sakantsika anie ry dada vao maraina dia efa namoha ahy e. Ah. Dia nikitikitihany ny oroko dia tsy navela natory maraina aho. Nony vao namono trano aho dia ankizy maro be misaodisaody mandeha hijery valim-panadinana no hitako. Izany e? Eny hoa. Ary tena mahafantatra zavatra kosa ange Mimi raha izany e. Dada ô. Eh, ahoana izay anaka? Dia inona izany no tokony hataontsika? Ka za anie efa mba nampanantena anao hoe rehefa afaka bac ianao dia alefako hianatra any Antananarivo e. Amidintsika ilay zanak'omby kely io dia mandeha ianao ry Sandra. Ah, ndray. Izany e. Dia dada irery ve izany no hipetraka ato? Tsy maninona izany ry Sandra a. Ianao anie rehefa fotoam-pialan-tsasatra dia midina aty ihany e. Hum. Ka na izany aza ry dada. Fa maninona ry Sandra? Toa malahelo aho ka. Tsy mahasaraka an'i dada aho. Amin'ny fomba ahoana no hamelako an'i dada irery aty ambanivohitra aty? Dia ahoana koa no hipetrahako irery any an-tany lavitra any? Sandra, fa ianao ve anaka zazakely a? Olona efa 18 taona io ve dia tsy... Tadidio fa olona feno taona izany ary efa sokajiana olon-dehibe. Eny e, fa za fotsiny ho any tsy mahafoy an'i dadako. Tena tia ahy ity zaza ity marina ka. Miraiki-po be amiko izy. Za akory ity toa tsy mahafoy azy ko. Nefa raha mba fantany mantsy. Dada koa ary mba malahelo ahy ko fa mody maty kambo fotsiny eo. Raha tsy izany ve manganohano toy izao dada? Humm, za tsy handeha ka. Aa, tsisy an'izany ry Sanda a. Inona fotsiny ny antony ianarana raha tsy ho vitaina hatramin'ny farany e? Sady izany koa nge mba fanirian'i Dada hoe mba ho tafita mihoatra lavitra na mitovy amin'ny zanak'olona rehetra ny zanany e. Dia sanatria ve anaka ianao indray no hamao tsampona? Ao ary fa handeha aho e. Sady za mihitsy koa no adala fa hay kay za afaka mivezivezy aty ko. Ka zay nge hoa e. Ka zao e. Efa miomàna zany fa afaka telo andro dia hanainga ianao. Sady hiantso an'ilay dadantoanao mipetraka any aho mba hitady trano hitoeranao any e. Hay, eny ry dada. Dia dada ô. Ahoana izay ry Sandra? Misaotra indrindra dada fa mahafoy ny vola maha-karena anao noho ny amiko mihitsy ianao. Ohatry, oh Sandra, zanako ange ianao e! Adidiko ny manao izay hahatafita anao ka na handaniako ny fananako iray manontolo aza ny hahasoa anao tsy maninona mihitsy izany e! Aa, izay aloha fa andeha hanondraka voly any an-tsaha fa efa miha-mitranga ihany ity ny masoandroko. Tena mampalahelo ahy mihitsy iny dadako iny ka. Tsy mba nahangona n'inon'inona mihitsy izy vao lehibe aho. Nefa ankehitriny indray amidy ny zanak'omby hianarako any Antananarivo. Eny e, aleo fa hiezaka mafy aho. Ary rehefa tafita aho dia dada no ampiadaniko voalohany. Ay, efa misakafo nareo mianaka. Ay, tonga ianao? Efa misakafo re izay fa noheverinay fa alim-podiana indray ianao anio dia tonga izay dia nihinana. Eny e, tsy maninona izany. Ao mandray sary seza dia mba miara-misakafo isika telo mianaka e. Ao ary e, misaotra. Hum, ka tsy dia niasa firy izay androany ka. Tratra aninkeo maraina manko le mpangalatra nifampitadiavanay omaly ko. E, henoko tamin'ny vaovao tamin'ny atoandro teo tokoa iny ry papa. Hay. Sady papa mihitsy no nahasambotra azy e. Ie. Tena nanahirana anay mihitsy lesy izy iny ka. Hum. Dia mba ahoana re Rajery ny fomba nisamboranao izany mpangalatra gaigilahy izany e? Tsy tena raharaha be ve? Eny tokoa. Hazakazaka sy teknika maro samihafa e! Tsy mora anie ny asan'izany polisy izany e! Olon'ny firenena sy ny tanindrazana izany ry izy mianaka a! Fa ahoana ry papa? Mety misy ve ny hoe mpangalatra izy taloha dia taty aoriana lasa polisy? Ma maninona lty? Fa inona koa no nahatonga an'lah hanontany an'izany ka? Aza miteniteny foana re ry Toky fa izany koa ve dia mba izy e? Ah, tsy hay a! Iza no mahalalako? Mety ho entiny hanaro-tsaromana ny heloka vitany fotsiny no maha polisy azy. Hum, avelako eo aloha nareo mianaka a! Mazotoa fa za koa sahalan'ny efa voky lasopy niaraka tamin-drajako. Izay. Mazotoa koa ianao anaka. Tafandria mandry fa andeha hatory koa maman aloha. Eny arako. Za rery zany no avelanareo mivady eto? Eh, dia handeha anio tokoa moa izany ilay zanako? Tena ohatran'ny tsy mahafoy azy aho izany ko. Nefa tsy maintsy handeha hikatsaka izay mahasoa azy izy e. Dia mety mbola velona any ve ny ray aman-dreniny sa tsia? Raha mba fantatry zareo mantsy fa efa tovovavy be nge ny zanany ity e. Sady tsara tarehy toy ny anjely mihitsy no mahay be, mention très bien. Dia handeha hianatra any Antananarivo izy izao. Dia inona marina re no ataoko e? Sao dia mba tokony hampahafantariko an'i Sanda amin'izay ary ny marina e? Variana be nge dada izany e! Oay, manaitra koa ianao anaka ka. Ka efa vonona ry dada? Hay e! Efa reto avokoa ny entako rehetra. Hum. Ka alohan'ny handehananao ry Sanda dia misy zavatra ambarako anao a. Fantatro fa tsy maintsy halahelo ianao raha handre ity zavatra ity nefa efa lehibe ianao izao ka tokony hahalala ny zavatra rehetra e. Fa, fa misy inona ry dada? Fa inona no miafina amiko? Ah, mitonia tsara aloha ianao e. Dia mino aho fa tsy hampiova n'inon'inona eo amin'ny fifandraisantsika mianaka izay zavatra ambarako eto e. Fa ahoana e? Ah, mitonia hoa ianao. Fa hiova ahoana ny fifandraisantsika? Tena tsy azoko mihitsy ka. Aa, tonga dia lazao ka. Dada koa sahala amin'ireny laziny ireny e. Tena mampitebiteby fotsiny. Tsy tena zanako ianao ry Sanda. Ah! Izany e. Fa inona koa ty ambaranao? Izany hoa. Za ve no tsy nihaino tsara sa hoe tsy tena zanak'i Dada ahoana an? Voalazanao anaka, izany e. Ah. Ndray ry Dada. Fa iza izany no tena ray aman-dreniko? Ao ary fa ho tantaraiko anao daholo ny zava-drehetra e. Andray. Andray ry dada. Tsy tena zanakao marina izany aho. Izany, izany izy ry anaka. Dia, dia sanatria ve ka efa maty tsy ho hitako mandrakizay intsony ny ray aman-dreniko e? Indrisy. Indrisy mantsy. Ah, ok izay ry Sandra, ok izay e. Ka zao ranomaso zao mihitsy ange no antony tsy nilazako ny marina hatramin'izay ry Sandy e. Ok izay, ok izay izany zanako izany a. Ok izay. Misaotra indrindra dada. Misaotra indrindra fa raha tsy teo ianao dia tsy haiko izay mety nanjo ahy hatrizay. Sady tena nitezainao tsara aho. Ndraisinao sahala amin'ny tena zanakao. Dada ô. Eny anaka. Aza manahy fa tsy ho izany ny fitiavako anao. Vao mainka aza hitombo satria tsapako fa tena raiko tokoa ianao. Izany ve anaka? Dada. Etsy ovianiko izany dada malalako izany a. Ao ary. Dia dia izao Sandra. Hmm? Ity misy rojo. Volamena izy iny. Oay. Fahatsiarovana tany amin'ireo ray aman-dreninao e. Iny mantsy ny saringotra tamin'ny lamban'ny fonosanao tamin'ny andro nahitako anao e. Izany ve? Ary matevina be izy izany e. Ee, tena matevina dia matevina tokoa. Ary tsy sahako namidy na dia tao anatin'ny fahantrana aza isika mianaka satria iny mba zavatra tokony heveriko fa hoe lovanao tany amin'ireo ray aman-dreninao e. Andray. Misaotra betsaka ry dada a. Eny ary e. Dia izao a, mianara ianao tsara anaka rehefa tonga any Antananarivo any a. Eny ry dada. Eh, tandremo sao dia hoe voarebirebin'ny zavatra hafa ny saina a. Ah, ary aleo amin'izay andeha fa sao dia tara fiara eto ka. Andao ary, andao fa ateriko eny amin'ny fiantsonan'ny fiara ianao e. Oe, ary toa tazomin'i Mimi ny ramon'akanjoko. Ka tsy mahafoy anao nge izany izy ry Sandy e. Mimi a! Mimi! Avelao aho ka! Fa inona koa ary ity ataon'i Mimi ity ka? Aa, ho ento manaraka anao re izy e. Amin'izay koa ianao nge mba misy namana rehefa any e. Ao ary fa entiko e. Aa, ka andao amin'izay fa taraiky tsika, andao. Ortoky a! Mba mandeha tsara ve ny fianaran'ilay eny Ankatso eny e? An? Hmm, hatreto aloha ry papa mandeha tsara fa eh, ny ho avy no tsy fantatra. Ojy. Fa tsy fantatra ahoana ry e? Rehefa miezaka ialahy an, mandeha foana io ko. Eny e, zay aloha e. Ko inona indray? Iny roa taona voalohany iny ihany mantsy no mora fa ny sisa sarotra be avokoa. Ty ialahy ty lesy. Tsy misy tokony atahoran'lah ny amin'izany ry Toky a. Iza kosa ry papa no miseho tsy atao izany a? Zao an, mahaiza fotsiny lah mifandray amin'ny mpampianatra. Rehefa resahana ve izy tsy ho afaka foana lah e an? Ah, hanao risoriso ve? Ah, sanatria. Ka raha zay ve lty no hahatafita maninona? Le Tsy mety amiko izany ry papa a. Hay ve? Ho tafita anefa tsy mahay nininintra. Avy eo hanao tao foana rehefa hiasa. Izay vao dokotera hanindrona ranom-panafody tsy izy amin'ny marary ka hamono olona tsy fidiny. Sady izany anie ry papa no tsy mampandroso ity firenentsika ity e. Manao kolikoly ny mpanam-bola dia tsy mety tafita mihitsy ny zanaky ny mahantra. Eny e, matoa lesy tsy tafita dia tsy mahay izany a. Inona koa no idiran'ny mpanam-bola amin'ny fiainan'ny mahantra anefa e, an? Angaha tsy fantatrao ry papa? Hoe ahoana ka? Tsy misy naoty milatsaka avy any an-danitra izany fa naotin'ireo zaza mahantra mahay ireny ihany no vidian'ny mpanankarena amin'ny tompon'andraikitra. Ssy! Dia ilay mpivarotra naoty izany no diso satria izy no mpanodikodina amin'izany fa tsy ilay mividy mihitsy a! Ilay mpividy no tena diso satria raha tsy nanan-tsaina hividy naoty anie izy an, tsy hisy mihitsy ny fahavoazan'ny hafa e! Marina aloha izany e! Araka ny zava-misy ankehitriny nefa dia ny alika jamban'ny taolana fa ny olona kosa jamban'ny vola. Efa tsy rariny intsony ny fanararaotan'ny mpanankarena any amin'ny tsy tokony hampiasana vola ka zary misy hantsana lehibe ny vahoaka malagasy e! Ny mahantra vao mainka mahantra hatrany. Ny mpanankarena indray me manana isan'andro ihany izy sy ny taranany. Zao no lazaiko aminà ry Toky a! Tsy mila miantra olona izany le ty e! Raha te ho tafita amin'ny fiainany lah. Toe-tsaina efa nilaozan'ny toetr'andro izany an'lah izany, azon'lah? Ah, ndray ry Papa. Izany no izy e! Tena mampalahelo raha mitovy aminao daholo ny mpitandro filaminana malagasy. Tsy ao aminao akory kay izany atao hoe fitiavan-tanindrazana sy fitsimbinana amin'ny mpiray tanindrazana izany e! Hum. Lasa lavitra loatra lesy izany resaka tsika sy ialahy izany fa avelao any ka. Reraka avy niasa koa aho fa ndeha hitsotsotra any amin'ny efitranonay aloha ka. Lasa aho. Humm. Tena tsy resy doika amin'ny sain-dratsiny mihitsy Papa ka. Eny e. Tsy maintsy mbola hiaiky izy ny ray andro any hoe fahotana mahafaty ny tsy fitsinjovana ny hafa. Indrindra moa fa ny madinika. Tonga aty Antananarivo ihany aho marina. Ato izany ny trano itoerako. Eny e, hampiaty hevitra iray ity ka. Saingy ny olana fotsiny izao dia ity izy tsy mbola misy n'inon'inona. Efa niteny ihany aloha dada fa handrafitra fandriana sy latabatra ary seza kely izy dia halefany aty amiko. Somary miafiafy aloha izany ry Sanda. Ny selam-bato aloha izany no hatoriana. Lovia sy vilany moa efa nitondra avy tany ambanivohitra. Hum. Fa tena tsy nampoiziko teo amin'ny fiainako mihitsy koa ilay zavatra nambaran'i Dada tamin'ny maraina iny ka. Tsy tena raiko hono izy. Araka ny fitantarany dia zaza hitany tao anaty ala tao aho sady feno rà hono nanodidina ahy tamin'izany fotoana izany. Fa inona ary ny zava-nitranga tamin'izany e? Mbola misy mistery be eo amin'ny fiainako. Mino aho fa na ho ela na ho haingana tsy maintsy mbola ho fantatro ny marina rehetra. Ity rojo nampitondrain'i Dada ity izany no mba fananana avy tamin'ny ray aman-dreniko. Eny e. Hmm. Diso lasa lavitra loatra kosa ny saiko izany ka. Aleo aloha andamindamina dia hakaina. Rahampitso mantsy mbola hitady an'izany akato izany. Toky a! Toky! Mifohaza amin'izay. Toky hoa! Mifohaza amin'izay fa efa tena atoandro be anie izao e. Ah, ka za anie ry maman mbola te hatory be ka. Fa angaha moa ianao tsy hanatitra an'ireo antontan-taratasy hidirana amin'ny taom-pianarana manaraka ireo indray anio ka? Eh, eny tokoa. Sady vao taraiky dia filaharam-be. Ka ao ary Merina dia mandehana amin'izay misakafo sy miomana e. Eh, eny re ry maman. Eh, ahany izay ilay zanako. Ohatry ny malahelo azy sahady aho izany nefa vao iray andro izy no tsy hitako. Hum, dia tsisy hanampinampy an'lah intsony izany ry Sely fa dia petra-drery ialahy manomboka izao ko. Lehibe mantsy sandakely e. Hangina irery ohatry ny taloha indray izany. Hum, ary andeha hamoaka omby aho aloha fa efa noana angamba ry zalahy izany ka. Marina mafy raha tsy ho very eto aho. Toerana mbola tsy nalehako sady feno olona misafotofoto be. Hmm. Dia aiza ho aiza eto re izany département d'Aix izany e? Iza amin'ireto trano marobe ireto? Za koa nefa tsy manontany fa toa zanaka mpanankarena miaingitraingitra be daholo izay jereko rehetra ka. Dia inona re ny ataoko e? Kay! Voahitsakao ny kapako. Ah, ah, oay, azafady indrindra. Ah, tsy maninona ka. Oadray marina. Toa tapaka ary izany ko. Tezitra zao ndry e? Tsy tezitra ka. Asiako paingotra fotsiny io dia mety ka. Tena miala tsiny indrindra akia a. Za koa aloha maika fa ty misy vola hividiananao vaovao e. Ah, ka sao dia manahirana ka. Hum, tsy manahirana izany ka. Za anie ny antony nahatapaka ny kapan-dry e. Ary hono hoa? Aiza ho aiza eto kay izany département andex izany? Ay! Ry trano be ry e! Miakatra amin'ry tohatra ry ndry a! Dia ao anoloana ao ny varavarana fidirana. Ah! Hay, eny ary, misaotra indrindra tompoko. Dia mbola mamerina ny azafady ihany akia tamin'ilay kapa. Zay fa mazotoa. Loatra e! Ary toa reraka be anie ity ialahy zandry Toky e! Eny tokoa! Ary aiza ny fiara no toa tsy nandre feona fiara teo? Hum. Najanoko any amin'ny garazy any fa lany lasantsy dia nandeha tongotra nody fa tsy misy vola intsony taty amiko e. Ndry! Fa nataonao aiza ny vola nomen'i Papa tamin'ny maraina ry Toky? Humm, tsy izany fa nahitsaka kapana ankizy vavy izay aho dia tapaka ilay izy dia nomeko azy tany ilay iray alina taty amiko. Nen'lah kay raharaha tadiavina ko. Naninona raha navela tany dia nandeha nitsoaka? Hita ho ako. Izao ianao indray ity no nandany aina nandeha tongotra. Ka rehefa manimba zavatr'olona dia tsy maintsy manolo e. Sady izy koa somary tsotsotra dia mampalahelo ahy. Humm. Elah aloha ry Toky a. Dia tsy maintsy mbola araraotin'ny olona elah amin'io fahatsoran'lah io indray andro any. Hein. Izany tovovavy izany izao a. Efa nahafetsy an'lah mihitsy raha kapa tapaka nandoavan'lah iray alina ariary taminy. Tena zaza adala mihitsy ho'a. Humm. Aleoko za ry papa no araraotina toy izay hanararaotra. Sady tsy nametsifetsy ahy koa izy fa za no nenjehan'ny eritreritro raha tsy nanolo ny zavatra nosimbaiko e. Sady izay manohy ny heloka anie ry papa sy maman a, tsy maintsy manefa ny saziny e. Eny lesy a. Hum. Avelako aloha nareo mivady fa andeha ho any amin'ny efitranoko aho ka. Fa mba toetran'iza loatra ary Rajery ny tahafin'iny zanatsika iny a? Dia asa mihitsy re Rabebiko, tsy mba mitovy fisainana amintsika mivady mihitsy iny zanatsika iny ka, marina moa o? Tia manampy olona izany izy. Miady fatratra amin'ny kolikoly sy ny afera maizina rehetra. Nefa raha mba fantany Eh, mantsy. eh, ajanony ihany izany resaka izany ry Beby a. Aza ampatsiahivinao ahy intsony ny lasa rehetra tany aloha tany fa rehefa tafita fotsiny aloha isika, zay. Mandreraka koa ireto fiara maro be mivezivezy ety an-tsena ireto ka. Tsy mba misy filaminana toy ny any ambanivohitra mihitsy fa dia korotan-dava mankarary an-doha. Inona re izany ny ataoko laoka e? Ok. Ary toa nanaraka ahy Mimi? Mimi? Fa manina aty koa ary ity saka ity? Atra, ary laiza aza izy teo? Aza hitako ka tsy hita iny, fa nankaiza koa ary? Ah, Andriamanitra ô! Iny fa lasa ary amin'ny arabe. Mimi! Mimi! Ah! Iny ary misy fiara. Tena ho faty ny sakako marina a! Aa, andeha avotako ka! Mimi! Mimi! Oay! Tena ao izany marina mafy! Kay! Nianjera be aho! Maty ary izy teo sa velona? Aa, aleo aloha hivoaka hijery an'ilay tovovavy teo ka! Kay! Ary toa mandrangotra be ity saka ity! Allez! Mimi! Avelao izy! Tsy maninona ve ianao? Etsy, raiso ny tanako dia mitsangàna moramora aloha e! Tsy maninona ka! Nianjera kely fotsiny aho. Tena miala tsiny indrindra fa. Hay ve ndry ihany ity e! Fa angaha ianao mahafantatra ahy? Ee, tsy tadidin'i sahady ve aho? Fa iza moa? Hum, tena tsy tsaroako. Za ihany e, le nanitsaka ny kapan-dry ny ray andro ry tany Ankatso. Hay tokoa! Tena miala tsiny ry se fa nanavotra an'ilay sakako teo aho dia saiky nampisy lozam-pifamoivoizana. Hum, tsy maninona ka. Hay ve ka sakan-dry le teo e? Ie. Ary masiaka be izy izany a! Tonga dia nirangoto ny tongotro. Fantany angamba ny hoe saika nandona an-dry e! Ie, dia mbola miala tsiny amin'ireo rangotra ireo koa e! Jereo raha tsy mandeha ra ny tongotr'i se. Ah, tsy maninona io ka. Tena azafady indrindra an! Zay aloha fa handeha hitady an'ilay sakako aho. Mijanona kely aloha e! Lasa izy marina. Ah, andeha koa fa tangorona mipetsena eto fotsiny. Avia amin'izay hisakafo ry izy mianaka. Ho avy e! Ho avy ramatoa a! Ho avy ry maman a! Dia mazotoa daholo ary e! Andray, ary matsiro kosa izy izany ko! He! Tsika hoa tokony mba hiaraka mivavaka rehefa misakafo e! Aiza ve dia za rery foana no mba mivavaka mangina ato am-poko ato? Ka samy manana ny fombany io anaka. Ka na izany kosa ara ry maman a! Any letsy ny anona fa aza be sermon eo a! Oay, latsaka ny sotroka. Aleo aloha alaina dia soloina ka. Odry. Ary fa maninona ny tongotr'i Toky? Toa feno rangotra be e. Hay tokoa moa mbola tsy notantaraiko anareo mivady e. Loza ange fa saika nandona tovovavy tamin'ny fiara dia norangotin'ny sakany avy eo e. Norangotin'ny saka? Ee, mahasiaka kely ilay sakany e. Raha ny fahazahoako azy aloha dia niaro azy ilay izy e. Mba hafa kely indray izany ko. Andao rangaha tsika mba hiompy saka. Dray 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 dray. Tsy ilaiko ampidirina ny tranoko ireny a. Tsy tia aho. Biby tena halako. Dray dray saika nanapitra ny aiko ko. Hum. Fa saika nanapitra anay papa ahoana koa e. Aa zay fotsiny lesy a. Eh! Dia tsy mahatsiaro mihitsy marina ilay zanako a! Efa ho roa volana izay no nandehanany tany an-drenivohitra tany nefa dia sady tsy niantso mihitsy izy mba nilaza izay vaovao misy any. Ha! Ary maneno izany telefaoniko izany. Ha! Tena i Sanda kosa ity miantso ity ka. Allô? Allô? Allô, manao ahoana dada? Manao ahoana anaka? Salama tsara ve aloha ny zanako e? Salama tsara ary dada. Fa somary sahirana kely fotsiny teo dia tsy nanam-potoana niantsoana an'i dada. Hay, hein, dia manao ahoana ny any ka? Inona ny vaovao any Sanda? Ny vaovao mahafinaritra aty izao an, Afaka tamin'ilay fanadinana fifaninanana aho. Hay kosa! Tsara be izany ka! Manomboka amin'ny herinandro izay no mianatra dia afaka telo volana hono no hisy fanadinana. Izany hoe afaka telo volana any ho any aho izany vao afaka hidina any ambanivohitra. Aa, tsy maninona izany fa ataovy tsara aloha ny fianarana any e! Ka za anie malahelo an'i Dada e! Sady mangina be aho aty. Fa mangina ahoana koa e! I Mimi ary efa any ko. Eny e! Mimi ne manaraka amin'izay alehako foana e! Fa na izany aza tsy mbola tsy zatra le mipetra-drery mihitsy aho ka. Aa, ka tsy maintsy mbola ho zatra ihany ianao re ry Sanda a! Eny e! Fa zay aloha ry Dada ny vaovao aty a! Miantso ihany aho fa zay fa lany ny fahanako. Eny re anaka ary a! Mazotoa dia mahereza hatrany e! Nandritry ny roa volana izay nitadiavako an'ilay tovovavy kely iny nefa tsy nety hitako mihitsy izy. Makeny Ankatso isan'andro ihany anefa tsy nety nifanena taminy mihitsy. Hum! Ankoatr'izay, niverimberina teny amin'ilay tsena nandray sora anefa hum! Tsy hitako mihitsy e! Mba te hifanerasera aminy aho nefany. Mba te ho namany. Mba te ho olon-tiany mihitsy raha izay no tena marina e. Sarotra aloha ny mandainga fa mitepo azy ny foko. Mahatsiaro babon'izany ny fanahiko. Tiako izy e. Nefa indrisy fa tsy nety hitako intsony izy. Fa mba iza ara ny anarany e? Dia aiza izy no mipetraka? Hum. Mahafatifaty ahy izy iny ka. Ary tena variana be ange ianao izany ry Toky e! Ah, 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 maninona hoy maman? Jereoko. Tsy henonao akory ary izay zavatra ambarako. Variana be hoa ianao. Ah, tsy izany ry maman fa misy zavatra mampiasa ny saiko a. Zavatra inona hono izany mampiasa ny sain-janako izany? Eh, tsy haiko intsony hoa le tovovavy kely izay e. Nefa za te hahita azy mafy. Eh, te hiresaka aminy mihitsy e. Sahala amin'ny manembona ahy izany ary maman fa tsy haiko izay manjo ahy. Hum, ka mazava be ange izany ry Toky e. Tianao izy. Hum, sa diso ny eritreritro? Ah, dia tsy haiko intsony re ry maman. Toa tsy haiko ny mamaritra ny atao hoe fitiavana. Dia sanatria ve indroa tao amin'ny fiainako ihany no nahitako azy? Aza mora kivy izany e! Tsy maintsy mbola hifanena foana nareo. Allô? Allô? Eny letsy ah! De zao an, efa voaraiko le vola ka, de zao hoe, henoy tsara aloha aho letsy ah! Heno hoa, tsy misy mifamitaka izany ka! Fa henoy aho, ho avy any hanao sarika am-pandriana anareo any hoa zay rahampitso. Ahin, izany hoe tsy tokony hatory eo nareo an! Heno hoa, mila mailo tsara koa an! Tonga dia mitsoaka mihitsy raha tsy te ho tratra letsy ah! Hein, ampitomboy ary ny volako dia vitako izany e! An? Dix millions mihitsy aloha vao miresaka ka! Ay! Izay izany fa miandry ny vola avy any amin'lah dia tadiavantsika fika io e! Mahazo tombony mihitsy ialahy Rajery amin'ity polisy voleur ity an! Sady mpiasam-panjakana no mahazo vola isaky ny misy afera. Za kosa aloha mahay miasa e! Eh! Tsy efa 30 taona izay no nanaovako afera nefa mbola tsy tratra mihitsy aho! Mahafinaritra ny fiainana ka! Tena mahafinaritra! Tena tara marina. Oay, efa ny valo latsaka dimy nefa izay miditra ny valo sady fanadinana. Andriamanitra ô, ho vitako dimy minitra ve io lalana lavitra be io? Tena zava-doza ity. Izay aho vao tsy ho tafiditra intsony. Mampalahelo ahy koa ry zazavavy ry izany ka. Miezaka ny mihazakazaka izy nefa tsy mahavita. Matahotra ny ho tara angambany. Ohatra e. Fa tsy ee izy mihitsy io. Ah, aleo aloha antsoina. Eh, miakara akia. Ah, ty indray ilay tovolahy. Ah, tena andeha hiakatra aty amin'izay tsy tara ka. Ah, miakara haingana fa tara ndry e. Ao ary e. Mba ataovy mandeha haingana raha mety ry se fa tena fanadinana izay anio ah. Andao ary e. Aty aloha misy rano raha hisotro ndry e. Dia iny koa misy mouchoir fa tsemboka be ndry izany. Misaotra indrindra. Ao ary midina amin'izay ve fa tonga tsika e. Misaotra a! Mazotoa. Ah, mirava amin'ny firy? Ah, adin-droa. Hmm. Mahafatifaty. Eh, tsy voavaliny tsara akory ny fanontaniako fa matahotra ny ho tara izy. Adin'ny roa Andrasako eto iny rangahy mandritry ny adiny roa. Mino mantsy aho fa afaka adiny roa izy izany no mirava. Tena milamina tsara kosa aloha ny fiainana izao ka. Eh, tay, tay, tay. Tsy misy mahory ahy. Ny vola mihoatra lavitra noho izay ilaina azy. Ny vady manaja tsara. Ny zanaka moa dia dray efa lehibe. Roa taona sisa dia tafita lery. Ny afera rehetra hatrizay a, tsy misy arakaraka fa tonga dia vita avokoa ankoatran'ilay tany Matasoa indray taona iry. Hein! Dray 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 dray. Raha amin'izao marina moa izany ny hoe mbola velona tampoka any ilay zaza tamin'iny dia mba ahoana? Hum! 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 Angamba zava-doza. Tsia! Fa izy koa ve moa dia ho tonga aty Antananarivo e? Any ambanivohitra any ihany no sahaza azy. Ary lahy ary ve sa vavy iny zaza iny e? Tsia! Inona koa rangahy no iasako saina amin'izany e? Zavatra tsy misy dikany izany ko. Zay ve dia mbola tsy mirava nefa efa adiny roa zay. Ah, iny kosa akaiky an. Andry, tena niandry teto marina ity tovolahy ity. Aleo aloha moa dina fanina ka. Sao dia tsy izaho no andrasany. Otry. Ary toa lasa. Ah, aleo enjehina ka. Ie, ie. Ndry iny no andrasako eto e. Ah, fa maninona aho no andrasan'i se? Ka afaka miresaka amiko ve ndry? Eny e, raha mety. Ka, ka. Ao moa akia, ao moa. Ento ary ny resak'i se e. Dia eto ve tsika no hiresaka e? Tsy aleo mipetra etsy amin'ny zaridaina etsy e? Ndao ary e. Fa inona ary ny zavatra ambaran'ity lehilahy ity amiko? Fa hono hoa? An? Iza no mba anaran-dry ity e? Fa anontany anarako ve ny resaka ataonao amiko sa inona e? Tonga dia lazao ry se fa za anie mbola maika e! No narery ao an-trano ao ny sakako fa adinoko ny nanome sakafo maraina azy. Fa Sanda aloha no anarako e! Hay! Faly mahafantatra akia ry Sanda. Ny ahy akia Toky no anarako a. Tsy izany akia fa. Fa ahoana e? Za nefa miteny an'se hoe maika be e. Ary aza masiaka moa e. Tiako akia ndry ry Sanda. Maninona? Sahala amin'ny adala. Andray kosa e. Adala amin-dry akia ry Sanda. Mandainga se e. Ahoana moa no ahafahan'se mitia olona tsy fantatra? Sady tsy hitako koa anie izay olana amin'izany e. Na tia ahy se na tsy tia ahy dia tsy ataoko hampiova ny fiainako izany. Dia ahoana ary ny valin-tenin-dry e? Valin-teniko? Ka tsy hitako izay valiana amin'izany ko. Izay aloha fa mazotoa se. Aza mbola mandeha aloha e. Avotsory ny tanako fa aza tazomina. Kay! Ary maranitra be izany hoan-dry izany. Jereo fa feno rangotra ny tanako. Oay! Azafady. Zay fa veloma. Ohatry. Hafa kely iny tovovavy iny izany. Mimi? Mimi! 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 Ety! Fa lasa aiza koa ary iny saka iny? Efa hatramin'ny atoandro izy no tsy hitako. Sady tsy ao an-trano no tsy aty an-tokotany koa. Aza hitako marina ka nisy nangalatra e. Sady mety lasa lavitra mihitsy izy izay matoa tsy henoko ny feony. Dia ahoana re e? Tena very Mimi. Tsy fombany mihitsy aloha izao tsy mody izao e. Efa ny folo ora alina anefa izao. Ndeha hatory aho ka. Sady fetsy be iny fa tsy maintsy tonga eo rahampitso. Mandreraka Rabiby a. Tena loza, loza ity marina, marina moa. Tena loza hoa. Mbola tsy nahita famonoan'olona tamin'ny habibiana toy izao aho Rajery e. Tena mampalahelo. Andray marina. Dia maty tokoa izany Raja, namako akaiky. Namana mahatoky sady tsy mahafoy ahy mihitsy. Mahaiza re mionona Rajery fa efa izao ny lahatra. Tsy rariny kosa izao e. Aiza ve dia tena potipotika tsy fantatra intsony hoe olona izy. Ny taovany aza moa dia nivoaka avy tao anatiny avokoa. Sady jereo ity rà miparitaka eran'ny trano e. Tsy manaiky an'izao Rabeby fa tsy maintsy ataoko mahalala ny anarako izay nanao an'izao zavatra mahatsiravina izao a. Ny namako mba nandramana novonoina? Hein! Hum! Ataovy mahita mihitsy re Rajery a! Tsy hipetrapetra-potsiny amin'izao aho ka! Izay mihitsy. Hiantso dokotera may mihitsy aho dia hanampy amin'ny fitadiavana ny marina rehetra e! Izay. Ah! Maraina indray ity ny andro. Malahelo azy mihitsy aho izany ko. Nefa, hum, tsy vitan'ny alahelo ny fiainana fa tsy maintsy misy ny fisarahan-toerana mba hitadiavana an'izay mahasoa aloha. Asa izay raha mba nanao ahoana ny fanadinana nataon'i Sanda tany e. Eny e. Za aloha matoky ny fahaizan'iny zanako iny e. Hum. Ary andeha hitsangana amin'izay andeha hamoaka ny omby any an-tsaha sy hanondraka ny volika. Fa lasa aiza ary Mimi? Efa maraina ity ny andro nefa izy mbola tsy ato ihany. Mandreraka koa izany ka. Hmm. Fa anisan'ny mampiasa ny saiko koa izao dia le tovolahy manaraka ahy iny foana isaky ny hitany eny Ankatso aho. Ito koa no anarany. Fa tena tia marina ary ve izy iny sa manadala fotsiny e? Zay. Ok. Fa inona koa no izy toko amin'izany? Tandremo ndry ry kalasanda miadaladala eo a! Dada mantsy efa tsara hafatra mihitsy hoe mianara tsara ary aza variana amin'ny zavatra hafa fa sady ny tovolahy aty Antananarivo aty hono henjana be raha ny mba zanak'olona koa. Eny e. Mbola ho hita eo izay tohiny. Ary mba nanahoana ary izay dada any? Dia tena dadako tokoa moa izany e? Tena dadako izy fa tsy misy an'izany hoe tsy dadako izany e. Raha tsy nisy azy anie izany dia mety efa maty aho ohatr'izay e. Mimi? Oay! Ary toa mihosin-drà be! Andriamanitra ô! Fa avy taiza ary ity saka ity? Sa avy nihaza voalavo? Nefa ny tanany sy ny tongony tena mihosin-drà fa ny vavany tsy misy. Ahoana koa re izany e? Ohatra e! Ary noana izy izany an! Tonga mantsy dia mihinana an'ilay taolan-trondro. Izao no manaporofo fa tsy nohaniny izay zavatra tany fa novonoiny fotsiny. Fa taiza Mimi? Biby koa moa dia tsy miteny na dia ho anontaniako 1100 eto ary ko. Tena na tsy fampandro aza ny saka tsy maintsy ampandroako Mimi avy eo ka. Maharikoriko be mijery azy an'ireo rà amin'ny tanany sy ny tongony ireo. Any aloha Mimi ny sakafo dia avy eo hosasana. Ah, ay tonga papa. Ah, ie, tonga letsy e. Fa ahoana? Izay mianaka izao efa niandry anao mihitsy vao hisakafo. Hum, tsy tokony niandry ahy nareo fa za anie somary taraiky androany e. Mbola nifanazava izay antony nahafaty an-dRahaja izay sy ny dokotera e. Ay kosa. Ah, dia ahoana hono ry papa? Tss, angaha tsy loza ity e. Fa ahoana e? Sady tsy nisy n'inon'inona azo natao fa biby hono no namono azy ko. Ah, Fa biby ahoana e? Ka izay mihitsy izao no mbola mampanontany tena anay ko. Satria tsy nihinana azy ilay biby, tsy nahitana rarakivy na dia kely aza. Fa rangotra maromaro no hita tamin'ireo vatany mbola azo nojerena e! Rangotra? Hum. Dia mety ho biby inona izany ry papa a? Za aloha mino fa biby lehibe ilay izy e. Raha kely mantsy tsy hahafaty olona izany mihitsy a! Dia nahoana anefa no tsy nivoha ny varavaran-dRahaja tamin'izy maty ka? Izany hoe raha biby lehibe dia taiza izy no niditra? Hum. Mba loza indray ity tranga iray ity ry papa a! Tsy maintsy hisambotra an'izay biby izay izany nareo mpitandro ny filaminana ko! Ka tsy maintsy izany no atao lesy a! Ah, eny e! Mbola fikarohana be aloha no atao amin'izany e! Ary andao tsika telo mianaka hisakafo fa tena noana mihitsy aho ko! Ndao ary. Manahoana Sanda? Manahoana Toky? Sambasamba mba nahita an-dry mandeha milamindamina androany e. Fa avy aiza ndry izany? Avy nanao fanadinana aho. Androany nifarana ny fanadinana anay dia mba tsy mirotoroto intsony e. Zany? Ie. Ka sao dia mba afaka miresaka kely amiko ary ndry e? Sa mbola maika ihany ve? Tsy maika aho ka. Sady anio koa ny fotoana ahafahako miresaka aminao fa handeha hidina any ambanivohitra aho rahampitso. Ah, zany ve? Ie. Eny e. Ka raha sitraky ndry ara dia ndao tsika handehandeha e. Dia ho entin'i se aiza? Aiza ny tian-dry? Za zany misafidy? Ndray izany dia akatony ny endriny e. Raha vahan'ilay tsiky kely misy fandaingana. Mba mantsy ity tovovavy iray ity ka. Ohatra e! Ary toa variana be hoa Toky e! Fa misy inona aty amin'ny endriko? Aa, tsy misy niniana ka. Aiza tsika no handehandeha ary e? Andao ary ho eto any amin'izany Tsimbazaza izany aho fa mbola tsy tany e. Any Tsimbazaza? Koa raha tsy zaza kely akia. Fa inona no mihezan'i se an'izany? Any no tiako fa rehefa tsy any aho dia za tsy handeha. Ao ara fa ho eto kany ndry e. Fa biby maro be fotsiny anie no any e. Ka zay mihitsy ange no tiavako azy ko! Te hijery sy haka sary miaraka amin'izany biby izany aho. Te hilalao hiaraka amin'izay saka any aho. Maninona ary Sanda? Zay e! Dia andao andeha raha andeha ihany ka! Andao ary e! Ary ny fiara nentiko dia ndao tsika andeha ary e! Ohatry e! Angaha moa tsy menamena kely ny fiara fitondra an'i Tse? Toa niova ho quatre quatre maintimainty be sady Sady matahotra aho fa jereo fa hatramin'ny fitaratra aza toa mainty ko. Hum. Fiara fitondran'i papa io akia. Eo aloha anie tsika no hipetraka fa tsy hoe any aoriana akory e. Andao fa aza matahotra izany e. Sa ve mihevitra hoe mpamono olona ndry? Hum. Ny ahy ahy tsy havanana ko. Eny e. Fa anaona aloha raha hahavita an'izany fa andao ary andeha e. Andao ary e. Ary ndry ity masiaka? Ie, za masiaka mihitsy. Tena tamana any ilay zanako ka. Nilaza izy hoe hidina rehefa vita ny fanadinana nefa nefa hatramin'izao izy tsy mbola niantso ihany. Eny e, mety mbola misy hoe zavatra manahirana kely azy koa angamba any ka. Matoky ny fahendren'iny zanako iny aloha e. Sady efa olon-dehibe koa nge Sanda e. Mahalala an'izay tokony hataony. Hum. Ndeha hanome fotsimbary an'ireto akoho ireto aho aloha fa lozako mandefa vinany eto fotsiny ka. Aty amin'ny toerana mangingina be aty ve ny tranon-dry e? Ie. Fa mangingina ahoana? Mangina ka! Izao aty anaty ala aty izao mihitsy ange no tena tiako fa tsy mety amiko sy ny sakako ilay toerana maloto tontolo iainana e! Marina aloha izany e! Fa soa ihany aloha fa naterin'i se e! Henjana be mantsy ilay mitady fiara hodiana. Hum, ka tena tsy nety tamiko kosa aloha raha tsy nanatitra an-dry izahay e! Sando. Ahoana ry se? Rahoviana ihany akia no mba ho valian-dry ilay fanontaniako tamin'iny e? Toky a. Tiako koa ianao. Ah, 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 ndray. Tena marina ve izany? Toa tsy mino aho ry Sanda. Tsy mino? Eh. Ao ary e. Mamy. Mimi. Mimi ô. Mimi. Io ny namako. Olo-tiako mantsy e. Otry. Masiaka be anie izany sakana izany e. Jereo raha tsy rangodragotiny be mihitsy ny fiaran'i papa. Oay. Eny tokoa. Mimi! Mimi! Apetraho! Mimi! Maditra a! Manimba zavatr'olona tsy. saiko hatramin'izao hoe biby inona no namono an-dRahaja? Olona lava ranjanana be iny nefa maty novonoin'ny biby hono. Tena mampiasa ny saiko izao zavatra izao ka. Dia tena maty tokoa izany lesy ialahy Rahaja. Tsy mampino ahy ka. Dia tsy hana-namana intsony koa aho ve izany lesy? Fa zakan'iza koa ary izany manenoneno ao an-tokotany ao izany e? Ambony 11 ora alina ve dia mbola hisy zaka handehandeha ihany fa ss! Mety saka voahidin'ny tompon'ny tany ivelan'ny trano tany izany ko! Nefa hum! Ety amin'ny manodidina ety sahala ny tsy misy miompy saka a! Sao sanatria ary ka saka avy namono an-dRahaja? Sady feno rangotra sahala amin'izao amin'ny tanako izao anie ny vatany e! Dia sanatria ve ka ilay saka niady taminay roalahy 18 taona lasa izay tany Mahatasoa no tafakatra aty Antananarivo? Tay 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 tay. Zava-doza raha izany no misy a! Hum, mety ho velona izany ilay zaza tamin'iny ko. Ody ry dada a! I Sanda kelin'i Dada marina. Ah, ndray e. Tena sahala amin'ireny efa zato taona ireny tsy nahitako an'i Dada. Izany ve? Ah, etsy aloha finoko mihitsy izany zanako izany ka. Hmm. Dia ahoana? Salama tsara Dada. Inona aloha vaovao nandritra izay ela be izay e? Eh, k'inona moa no mba vaovao aty ambanivohitra aty e? Izao mikarakara fiompiana sy fambolena izao ihany ry Sanda. Ary hono aho anaka. Ahoana izay ry Dada? Fa nga tsy nentinao ilay saka no ohatran'ny tsy tazako nge e? Ka efa nibataiko mihitsy Mimi fa tsy nety e. Hum. Hafa izy ilay midongy manaraka ahy ireny fa tamin'ity indray mitoraka ity izy tena tsy nazoto nanaraka ahy dia najanoko. Dia ahoana izany ny sakafony any ka? Tsy olana ny amin'iny ka. Hum. Efa nasiako biscuit sy caca pigeon miparitaka be dia be ao an-trano dia ireny no haniny rehefa noana izy. Hum. Sady za koa anie ry dada mety telo andro fotsiny farafahelany no mijanona aty fa vetivety ihany tsinona dia hivaly ny fanadinana anay dia efa hiditra amin'ny tapany manaraka indray ny taom-pianarana. Hay kosa e! Ie. Ino hoa? Ary mba nanao ahoana aloha ilay fanadinana vao natao teo e? Dia asa aloha izay ho valiny fa toa mba haiko ihany aloha izy tao e. Enao indray koa ve moa ry Sanda no tsy hay tsy fahagagana izany e? Aa! Ary andao aloha hiditra any an-trano fa misy saonjo tokony hohanina ao e. Andao ary e! Izay mahandro hanin-kotrana kely izay mihitsy no tena tsy afoizako an'i Dada. Mahafinaritra kosa aloha mipetrapetraka eto an-jaridaina eto ka. Mandrivondrivotra, rotsirotsian'ny feom-boronkely eny ambony hazo. Toa mampanembonembona izany volon'andro izany ka. Raha mba teo izao Sandra fa tsy nandeha nidina tany ambanivohitra dia nandehandeha izay ohatr'izao. Hum, mba tiako izy iny ka. Toa miraiki-po be aminy sahady aho. Nefa anie vao roa andro monja izay no niarahanay e. Fa inona ara ny tena itiavako azy iny e? Tena babony tanteraka aho. Izy kosa aloha tena tsara tarehy e. Sady tsara bika. Fa ny hitako hafahafa eny aminy fotsiny izao dia ity izy manana toetra sy fomba hafahafa kely tiako. Sahala amin'ny manana toetra saka izany indraindray. Sarotsarotra amiko ihany ny mizatra izany nefa tsy maninona fa maika aza itiavako azy e. Ay! Ay! Fa inona koa ary ity mikikiaka tsy misy hatoriana ity Rajery a? Andraso aloha fa sahala amin'ny naheno feona saka izany aho teo Rabeby a! Eie! Matoria re fa manonofy angamba ianao a! Aa ka, tena mbola tsy natory mihitsy aho teo fa rendremana fotsiny kosa anie e! Ehe! Matoria fa sakan'olona avy ve natao manaitra toy izao e? Hum. Izany indray ary ilay izy aminao a! Hein! E, eny tokoa. Fa sakan'iza izany e? Asa! Sady salan'ny ato an-tranontsika mihitsy anie izy izany Rajery e! Aa, ary eto ramatoa i Jiro a, haingana ianao a! Ary fa maninona ary ianao no mangovitra be toy izao e? Aa, ramatoa ty koa maha mahatahotra ako hoe fa maninona ahoana, haingana ianao a! Fa inona koa ny hatahoranao saka e? Odry! Ary toa feno rangotra saka ny rindrin'ny efitranontsika. Ma, ma, marina hoe? An? Eny hoa! Tena efa rovitra be koa ty malabariko ty zany ko. Zany ve? Hum. Ka aza anaovana aloha ary fa aleo zairiko vetivety e. Ah, ty ary e. Hafa ihany ange le tokantrano misy vehivavy fa tsy mba misy lamba rovitra izany mihitsy e. Ka dadako kosa ary ve dia tsy karakaraiko e. Dia tena ohatran'ny hoe ray sy zanaka marina moa izany tsika e. Ie. Mihoatra lavitra noho ny mpianaka rehetra aza ny fifankatiavantsika mianakako. Fa hono tokoa ary dada. Hum, ahoana izay ka? Dia dada marina ve hoa izany tsy mba nanana vady aman-janaka talohan'ny nahitan'i dada ahy e? Hum. Ndry. Ary toa manganohano be ny ranomason'i dada. Fa maninona? Azafady ary raha nampalahelo an'i dada ilay fanontaniako teo e. Mba ranomaso te latsaka fotsiny ireny e. Eny e. Aleo fa ho valiako ihany ny fanontanianao ry Sanda. Na dia mampahatsiahy fahoriana maro aza. Nanambady tokoa aho anaka. Ary tena vita mariazy miloloha voaly sy nanetriketrika tokoa. I Mary no anaran'ilay tovovavy nalaiko vady. Tena tsara tarehy tokoa izy io ary ny tovolahy teto an-tanàna aza tapitra nitsiriritra azy avokoa. Saingy za no hany tokana nekeny naka azy ho vady e. Nilamina tsara ihany ny tokantranonay satria rehefa tia sy ny manina moa no mifanojo dia anjara sy lahatra efa voatondro izay. Marina izany. Hum. Dia iray volana nivadiana izay no nitoe-jaza Mary. Tsy nisy nahory tamin'izany satria ny fambolena sy ny fiompiana niroborobo. Ny fitiavana tsy nety lany mamy tao an-tokantranonay. Ny zazakely efa nandrasana ho tonga fotsiny sisa fa efa voavidy avokoa ny fitaovana andraisana azy rehetra e. Nefa indrisy mantsy e. Nisy inona ry dada? Maty tampoko maro vadiko e. Andray. Ary le zazakely ahoana? Maty e. Noentiny any an-kibony any. Ndry. Tena mampalahelo loatra ny tantaram-piainanao ry dada a! Hatreo ihany ny fahoriana satria iray volana monja taorian'izay dia nahita anao aho ka nanomboka teo ny fahasambarako e! Satria zaza very ianao ary izaho kosa nitady zanaka. Marina tokoa izany. Aza manahy fa dadako mandrakizay ianao n'inon'inona zava-nisy tany aloha tany. Ah! Aoka aloha fa misy miantso aho a! Allô? Manahoana ndry? Toa tsy miantso mihitsy e. Inona ny vaovao? Ahoana? Tsy misy henoko mihitsy letsy a. Aleo fa rehefa avy eo miresaka a. Fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy anie izany ataondry izany e. Fa iza izany anaka? I Toky re ry dada. I Toky? Fa iza anaka izany tovolahy izany e? Ohatran'ny mbola tsy nitantara izany tamiko anie ianao e? Ie, eny e. Mbola tsy notantaraiko tokoa nefa raha ny tokony ho izy. Izany anaka tsy hoe hibedy anao izany e. Efa fantatro na ny fomba firesany tao anaty telefaonina fotsiny aza ange e. Izany? Olon-tiako izany ry dada. Hay. I Toky no anarany. Lehibe ihany ianao anaka. Sambatra aloha e. Fa zao ry Sanda a. Mitandrema vatana anaka dia mahaiza mitondra tena tsara e. Eny e. Matoky ny fahendrenao dada e. Eny re ry dada a. Faly be aho fa tsy nobedesin'i dada. Aa tsia, tsy hibedy anao amin'ny resaka fitiavana mihitsy aho ry Sanda a. Ny fitiavana anie ka voajanahary eo amin'ny olombelona e. Ary tsy tokony ho fefena, tsy azo rarana mihitsy e. Manameloka an'ireny ray aman-dreny mibedy ny zanany tsy hiaraka amin'ny olon-tiany ireny aho e. Dia ny mbola tanora mantsy ny olona iray tokony hisafidy tsara izay tiany izy mba ho anjarany. Fa ny tsy fahamehezako anao akory tsy midika hoe ataovy izay tianao atao fa mandrisika anao aho mba hisaina tsara manoloana ny zava-drehetra e. Eny ry dada. Dia mahaiza mandanjalanja tsara ny fianarana sy ny fitiavana fa ireo zavatra roa ireo izany no tena antoky ny fiainanao manontolo e. Eny tompoko. Fa aiza ihany ary Sanda no mbola tsy tonga hatramin'izao e? Eny e, izy kosa aloha efa nanafatra hoe somary tarakiraiky kely fa vao avy tany ambanivohitra mihitsy. Ohatray, fa tanan'iza koa ary izany mangatsiaka be izany e? Za hono dia tsy fantany io. Ah, ndray marina. Hay kosa kay ka le malalako. Heverin'i lafa iza indray ka? Ary avy eo hoe eto anilako eto mipetraka e. Dia ahoana lesy? Ary manja kely anie ndry izany e. Izany? Sady tsara be ny rojon-dry. Ohatray. Ary fa inona no mampiseto an-dry tampoka teo ka? Hum? Mieritreritra ny fiainako aho lesy dia ohatry ny malahelo kely aho. Hum, fa malahelo ahoana koa e? Fa misy olana angamba malalako sa? Tsy misy ka. Nefa toa olana ihany izany rehefa atao ny fandinihana ka. Toa tsy misy azoko mihitsy anie izany zavatra ambaran-dry izany e. Aa, hazavao tsara ka. Amin'izay mantsy mba afaka manampy indray raha ohatra ka misy azoko anampiana. Henoy tsara ary fa ho tantaraiko e. Dia izay izay ny tantarako ry Toky a. Malahelo aho nefa tsy misy azoko atao. Soa ihany fa teo izany dada nitaiza ahy. Fa raha tsy izany dia tsy haiko intsony satria ny ray aman-dreniko aza tsy fantatro hoe maty sa velona. Ah, ndray akia. Dia tsy nisy marika mihitsy izany namantarana ny toerana nisy azy ireo? Tsy misy e. Ity rojo anaovako ity hoy dada no mety an'ny ray aman-dreniko satria ity hono nifaringotra tamin'ny lamba nifono ahy. Sady tsy misy rojo mitovy tefy amin'ity mihitsy. Ka raha izany, tehirizo tsara iny izany. Sady misy marika kely amin'ilay foro ao e. Soratra hoe F sy V. Mety ireo angamba ny anaran'ny ray aman-drenin-dry e. Mety ireo tokoa angamba. Ray aman-dreniko izay tsy hitako mandrakizay sy tsy mba fantatro tantara akory. Aza manahy kindry ry Sanda fa Za sy ny dadalry anie mbola eto e! Mbola vonona hanome fitiavana be dia be an-dry izahay. Sady na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho fantatra foana akia ny mpanao ratsy a! Tsy misy marina tsy hiseho izany anie e! Kely lesy ny fanantenako ry Toky a! Raha ny amin'ny fahafantarana ny olon-dratsy. Efa 18 taona lasa anie izay no nahitan'i Dada ahy e! Hum! Aza manary toky toy izany akia ry Sanda a! Andriamanitra anie avo petraka fa ambany fijery e! Eny e! Sady ny mpamosavy mandeha alina tokoa aza moa misy mahitako. Hum! Sady izao e! Za koa akia vonona ny hanampy an-dry amin'ny fikarohana ny olon-dratsy a! Dia amin'ny fomba ahoana intsony ry Toky ny hahafahana mikaroka ny olon-dratsy tamin'izany fotoana izany a! Na ry zareo ary ve tsy efa maty? Ka raha efa maty izy izany dia efa manefa ny sazy nataony any amin'ny afobe ka! Fa raha mbola velona kosa dia tsy maintsy hijinja an'izay nafafiny. Sady ny papako anie akia sanda mpitandro ny filaminana e! Izany? Hum. Mino aho fa mandre an'izany tantaran-dry izany izy dia tsy hipetrapetra-potsiny amin'izao. Sady efa hain-dry zareo ny tetika sy ny paika entina mikaroka ny olon-dratsy e! Izany ve? Hum. Oay, mba iangavio re izy ah! Na dia tsy ho saziana ary izay nahavanon-doza fa mba tiako ho fantatra hoe mety mbola velona any va re ny ray aman-dreniko sa tsia? Eny akia malalako a! ity ny andro marina. Ohatray. Ary tena maheno fofona ranomanitra tsara be ny ahy zany e. Ay, fofon-dranomanitry maman zany ka. Ay, tokoa moa andeha hamonjy lanonana any am-piasan'i papa zay telo mianaka anio. Hum, andeha mba hiomana koa aho sao dia ilaozan'ny olona eto ka. Be torimaso fotsiny. Zao ve ianao ry Toky vao mifoha? Ary mandehana miomana haingana fa tara tsika ange e! Oay marina! Manja kely ne maman zany e! Hay ve ity maman ity mbola mitana be toy izao e! Angaha moa maman heverin'lah fa efa antitra ka! Sady tsara be le robe e! Mifanentana tsara amin'ity rojo ity. Oay marina! Tena mitovy be amin'ilay rojon'i Sandy izy izany. Eny tokoa. Ary taiza maman no nividy an'iny rojo tsara tarehy be iny e? Toa izay mantsy vao hitako nanaovan'i maman izy iny ko. Fanomezana tany amin'ny papanao re ity ah. Efa 18 taona lasa izay ity nomeny ahy fa izao vao tsaroako hoe hay moa nisy an'ity tokoa. Hay. Hein. Fa inona ity ataonao Rabeby a? Apetrao iny rojo iny fa tsy ilaiko manao an'iny ianao anio a! Hein! Ody, dia atao inona fotsiny ity raha tsy hanaovana ka? Apetrao a! Fa nahoana moa izany maman no raharahan'i papa tsy hanao an'iny rojo iny ka? Mino aho fa tena misy antony izao zavatra izao. Aleo aloha mody sokirina. Ka iny kosa anie ry papa mifanentana tsara amin'ny akanjony e! Sady amin'ny lanonana mihaja tahaka izao no fiambozonana azy ireny satria rojo volamena matevina. Ka hita hoa anakako. Ka raha te hiaraka amiko ianao ry beby dia ajanony iny rojo iny a! Izay ihany no fantatro. Fa nahoana kosa ry papa a? Iny ve mba safidin'i Ravahana dia tsy avelanao izy? Sa ve misy antony manokana kosa? Aa, teny tsotra ny ahy e! Apetraho iny rojo iny a! Sady misy antony manokana koa lesy no tsy amelako azy anao iny anio satria hein! Maro loatra lesy ny olona hamonjy lanonana ka atahorana sao dia very a! Ny ratsy mantsy tsy kely lalana. Sady tsy laiko manao an'iny ianao ramatoa ty a! Raha tsy hoe ovainao mihitsy angaha ny tefin'iny rojo iny a! Dia izay hafa. Hum, eny indray ary ko. Hum, tena loza ity marina. Miha maloto ny saiko manoloana izao zavatra izao. Ny teny rehetra izay nambaran'i Papa moa dia mampiteraka ahiahy mafy ato am-poko. Ary lasa koa ialahy ry Toky miomana fa tsy ilaozan'lah mianahana eo amin'ny fotoana mandeha ihany ah! Sy. Ka tena misy zava-dehibe tsy maintsy ataoko indray re ry Papa sy Maman any am-pianarana ihany dia tsy afaka ny handeha ah! Hay! Ah ka tsy maninona ka! Andao zany ramatoa andeha fa taraiky eto tsika! Ny fiaran'lah no entinay mivady a! Iny mantsy no tsaratsara endrika fa vao novidiana ko! Mety daholo izay hoentin'i papa e! Ndao ary e! Zay fa lasa izy mivady. Ato no nampiriman'i maman an'ilay rojo teo. Aleo aloha jerena mihitsy sao dia ny maso kosa no mandroroka. Humm! Dia tena mitovy tsy misy analana sy anampiana ilay rojon'i Sanda mihitsy ity rojo ity. Na ilay soratra hoe F sy V aza dia mitovy. Fa ahoana ary izao e? Dia raha i Papa nanome an'i Maman ity rojo ity dia maninona no tsy nataony hoe R sy B satria izany no mariky ny anaran'izy mivady? Dia inona koa moa ny antony tsy hamelan'i Papa an'i Maman hanao an'ity rojo ity eny imasom-bahoaka? Hum! Tena misy zavatra tsy mazava izao ka! Dia sanatria ve ka? Sa mety le an'i Sanda ihany ity fa namidiny ohatra fa tsy nanam-bola izy? Tsy fantatra koa anefa raha izany. Dia inona re no tokony hataoko e? Mila atony tsara aloha ka. Dia ajanoko tsiambarateloko aho samirery izao zavatra izao. Tsy hitoko teny faratra amin'ny ahiahiko aloha raha tsy efa manana porofo mazava. Ah, ary aloha ndeha ho any amin'ny sanda fa hanao inona rery ato an-trano ato fotsiny aza ka. Toky! Fa maninona to tonga aty elah? Ehe, malahelo an-dry akia. Zany. Ao aloha bisous e, ao. Mimi! Ohatray! Ary toa tezitra be indray re Mimi e! Io indray ity sac ity fa manondrana marina. Rangorangotiny be indray ny fiaranao. Mimi! Mimi mipetraka! Eny tokoa, Mimi a! Mipetraha! Ah, Mimi! Miala! Ah, aleo velesiko mihitsy fa tena maditra ka. Fa inona koa ary no tsy itiavan'i Isaac ity fiaran'i Papa ity e? Tena tsy azoko mihitsy. Nefa rehefa le fiarako no entiko dia tsy ataony nininintra. Ary ndao mandrosoa dia any an-trano tsika no miresaka e. Andao ary e. Dia ahoana akia, inona ny vaovao? Hum, zao, nangingina sady nalahelo an'i Lavoana. Zany, ary ny vaovao ankoatran'izay ary e? Tsy misy e. Oay, misy mantsy e. Hoe ahoana? Ho avy aty dada anio. Mety efa ho avy mihitsy ary izy izay. Zany ve? Eny hoa. Dia hahita an'i dada koa zany anio? Ie. Hitady masomboly tsara aty Antananarivo hono izy. Hum, hay kosa ve? Mahafinaritra akia izany e. Sando? Ahoana Malala? Hono hoa. Hum? Mety hisy fetrany ve ny fitiavan-dry ahy? Tsy hisy ka. N'inon'inona na rahoviana na rahoviana. Ary n'aiza n'aiza dia vonona ny hitia anao hatrany aho. Tena sanatria misy olana lehibe na heloka sarotra avela aza? Ok. Fa inona koa no mahatonga an'lah hanontany an'izany e? Aa ka. Mba te haka toky amin-dry fotsiny akia aho. Hay ve e. Mahazo matoky tsara re lahy e. Ody ny ato e! Ody e! Zany dada fa tonga. Mandroso dada. Ah, i Sanda keliko. Dada tiako. Ah, manahoana tompoko? Eh, manahoana se? Tonga soa aloha dada e. Izy ry dada no toky ah, olo tiako. Hay izany e? Ah, dia faly mahafantatra an'i se aho zany ko. Za kosa letsy no sely a, rain'i Sanda. Za koa faly mahafantatra anao ry dada. Dia ahoana ry dada? Inona ny vaovao? Hum, dia zao mahita ny zanako lahy zao ko, inona moa? Aleo aloha andeha hividy kafe sy mofo fa noana ary zao dada e. Zay fa avelako vetivety nareo mianaka a. Ah, dia ahoana anaka? Zao re ry dada, zao faly mihaona aminao zao. Eny e, ka efa nambaran'i Santa tamiko ihany ny fisian'ise fa zao moa zany vao tena hitako e. Faly tena faly aho fa lehibe ihany ilay zanako. Eny na dia. Ee, tena nanana fikirizana tanteraka mihitsy ianao ka. Sady mahay mantsy Sanda no hendry. Midera anao mihitsy aho tamin'ny fitezanao azy e. Fa efa fantatr'i se hoe tsy tena zanako izany izy iny? Ee, efa nolazainy tamiko ka. Hum. Te hanampy azy mafy tamin'ny fitadiavana an'ireo olon-dratsy mety namono ny tena ray sy reniny aho e. Nefa toa mbola tsy mazava tsara amiko ilay tantara. Hum. Ka ilay izy ange ry se tsy dia nisy hoe tantara be firy e. Izany? Izany hoe izao ny fandehan'ilay izy. Hum. Indray hariva fotsiny tokony teo eo amin'ny tamin'ny fito hariva teo e. Sendra taraiky tany an-tsaha dia andeha hody. Naheno feona saka dia niveriko fa hoe kary. Vetivety indray anefa dia naheno feon-jazakely mitomany aho. Izany ve? Hum. Dia rehefa narahako moa ny feo dia io fa misy zazakely tokoa ary teo akaikiny ilay saka. Nivarahontsana mafy ange tamin'izany ry se e! Satria feno rano manodidina an'ilay zazakely. Andray marina. Dia rehefa niezaky ny naminavina izay mety niseho teo aho dia nihevitra fa novonoin'ny olona teo ny olona nitondra an'ilay zaza. Izany hoe mety hoe ny ray aman-dreniny na olon-kafa dia navelany teo ilay zaza e! Satria nahitana diana kodiarana fiara lehibe mantsy teo. Niezaka nanaraka. izany ihany ny fokonolona rehefa nazava ny andro e. Saingy nony tonga teny amin'ny arabe dia tsy hita intsony. Fa izany hoe fantatra fotsiny hoe nizotra nankaty Antananarivo e. Hum, dia mety sahala amin'ny ahoana ry dada ny habean'ilay fiara? Hum, mety ireny quatre quatre ireny angamba? Satria ohatran'ny tsy dia mifankaiza amin'ny diana kodiaran'le mompera vazaha any ambanivohitra ko. Tena manahy mafy aho marina. Mimi! Mimi! Tratra soa Mimi marina. Ory! Ary lasa natavy Mimi izany an! Somary mahery setra kely io sakan'i Sandy io an! Sady tiany be mihitsy. Ee, ka io nge le saka hitako niaraka tamin'izany tamin'le hoe andro nahaverezana izany e! Zany ve? Raha azoko tsara zany dia mateza aina be ity saka ity an! Ein, ny fijeriko azy ity tsy dia tena le saka fiompy fa somary misy rasina sakadia ihany. Humm. Tsy nety nijanona tany anaty ala tany mihitsy manko izy tamin'izany fotoana izany fa dia nidongy hoe nanaraka ahy. Fantany mantsy fa notrotroiko ilay zaza. Dia mandrak'ity ny androany dia mbola io izy tsy mahafoy an'i Sandy io e! Izany hoe raha azoko tsara anie izany ry dada dia mety nahita ny trangan-javatra rehetra izay niseho tamin'izany fotoana izany io saka io e! Ee, izany indrindra ka! Mety hoe raha nahay niteny aza izy dia efa ela ange no fantatr'ireo olon-dratsy e! Saingy biby ve moa hiteny ry se a! Ory toky a! Ary somary alindalina ange lahy zany vao tonga ato an-trano indray e! Eny tokoa ako! Amin'ny 9 alina ve ianao anaka vao mahalala mody a? Humm, tsy izany fa mbola variana nandinika ny mistery mety miafina amin'izao fiainako izao aho e! Variana naka saina tany ambadimbadika tany. Ohatry, f'elah ve ity lasa adala a? Tsy lasa adala velively ary papa fa tsy tiako be ny mety ho avin'izao fiainam-pianakaviantsika izao a! Fa inona daholo izany zavatra fafa lazain'i Lazandry Toky a? An? Humm! Sao dia mba voadona am-pitiavana tany ary ty zaza ity dia lasa mirediredy e! Fa nihaona tamin'ny olon-tianao angaha ianao androany ry Toky? Mazava ho azy, nihaona taminy mihitsy aho. Ary satriko aza hahita azy foana isan'andro nefa fantatro fa tsy maintsy menatra tsy ho sahy hibanjina ny tavany intsony aho ato ato. Tena lasa adala lety. Voadonam-pitiavana marina ialahy a! Hein! Tsarovy tsara anefa ry Papa fa ao ambadik'izao fihomehezanao izao hein! Dia fahoriana mety hampitanondrika mandrakizay. Hum! Any lesy ny sakafon'lah fa aza mirediredy eo a! Sahala amin'ny olona mamo le tiako. Eny e! Mamo aho. Mamo miady saina. Ary tsy nambariko iny aho fa mihidy be ny vavoniko. Tafandriamandry ry Papa sy Maman a! Etsy kely ange aloha ianao anaka e! Raha manahy ny hisaraka amin'izany olon-tianao izany ianao dia ho ento aty amin'i Papa sy Maman izy mba hihaona aminay mivady dia arosontsika izay dingana azo aroso mba hanamafy orina kokoa ny fitiavanareo. Izay mihitsy letsy no mety a! Sady izay koa lesy efa maika te hahita an'izany zanaka vavy tokana izany a! Ah, mbola ho dinihana re izany ry Papa sy Maman a! Tena faly ery Dada fa tovolahy tsotra hono ny olon-tiako. Sady tiany hono mahafinaritra azy. Tsara hafatra ery izy ny amin'ny hanajako fatratra ny fitiavany Toky ahy. Eny e. Fa mba inona ary ny resak'izy mianaka tato e? Tsy maintsy hoe mikasika ahy izao. Rehefa mifankahazo tsara fotsiny aloha izy mianaka dia sambatra aho. Tsy maintsy hilamina tsara ihany ny fiainako. Tsy misy tokony hisalasalako intsony ny zava-drehetra fa tena i Papa mihitsy no nahavanon-doza tamin'ny fahaverezan'i Sandy sy tamin'ny famonoana ny olona izay nitondra an'i Sanda tamin'izany fotoana izany. Rehefa nataoko mantsy ny fanadihadiana dia efa hitan'ny masoko avokoa ny porofo rehetra. Hum. Tapaka ny hevitro fa ho entiko aty Sanda dia haborako eo imason'izy telo mianaka ny marina rehetra. Dia higadra ve Papa? Ah, rehefa manao ny tsy mety dia tsy maintsy mizaka ny vokany e. Meloka miaraka aminy koa raha. Hanafina ny marina rehetra. Sady tsy hiova mihitsy izy raha tsy iharan'ny sazy. Fa aiza ihany ary izany vinantontsika izany Rajery no mbola tsy tonga ihany hatramin'izao a? Aza maimaika re ramatoa ty fa efa ho avy eo ry zareo zay a! Mandrosoa akia ry Sanda a! Mimi, mivoaka! Ah! Ty sac ty dia mitsisika hiditra ihany. Avelao akia izy hiditra fa tsy maninona. Ndao ary e! Tonga izay ry papa sy maman a! Ary toa mi, mi, mitovy be Mimi, mitsangana ny maty marina. Mimi! Mimi! Fa loza inona re ty e? Kay, kay, vonjeo fa ay, rangotin'ity sac ity marina mafy. Toky a, vonjeo re papa e. Ay. Mimi! Mimi mipetraka hoa! Izao ny porofo ry papa fa rangotra 18 taona lasa no naverin'io sac io aminao a. Mazava ho azy fa ianao no olon-dratsy nanimba ny fiainan'ny olon-tiako. Ah, Tsy misy niniana azoko mihitsy izao. Aza miteniteny foana letsy ry Toky a! Hay, dia mbola sahy mandainga ihany ve ianao ry Papa? Io sac io anie mahatadidy ny zavatra rehetra e! Izany no antony andrangotan'ny fiaranao foana isaky ny entiko. Ity rojo nomenao an'i Maman ity koa dia mitovy tanteraka amin'ny rojo eny an-tendan'i Sanda. Dia mbola tsy hilaza ny marina ihany ianao? Dia mbola velona ve Rajery ny zaza adinonareo tamin'iny? Eny e, marina izany voalazan'i rehetra izany letsy a. Izay sy Rahaja no namono ny ray aman-drenin'io olon-tian'lah io e. Nofitahanay izy mivady hoe andeha hividy tany nefa noentinay tany Mantasoa dia novonoinay tany ary nangalarinay ny vola sy ny fiara ary Avy eo navarinay tany amin'ny rano mandeha ilay razana anankiroa fa fa ny zanak'izy ireo kosa adinonay tany amin'ilay toerana namonoanay an'izy mivady vokatry ny fahamaikana satria nisy saka maro be niaro azy telo mianaka tamin'izany. Ka ireo rangotra mbola tsy afaka amin'ny tarehiko sy ny tanako ireo ankehitriny. Rahaja aza moa dia maty norangotin'ny saka mihitsy taty aoriana. Tsy rariny loatra ny zavatra nataonareo e! Ka rehefa manao ny tsy rariny ny olona dia tsy maintsy manefa ny saziny e! Efa reny ny mpitandro ny filaminana haka anao ry papa a! Ianao koa ry maman a! Niray tsikombakomba taminy izy. Tsia, tsia, avelao aho e! Avelao aho a! Ary toa i Vero ity velona ity? Ie, izy mihitsy ity! I Vero vadin'i Fano ilay novonoiko. Aza manatona ahy. Vonjeo e! Vonjeo! Volamena matevina be! Harena be tsy ho lany mandrakizay e! Lasa adala ny vadiko marina. Mba avelao re tompoko ô! Aza hoentina re ahy e! Izaho atsy te higadra. Tena tsy nampoiziko mihitsy ilay sorotoko hoe mbola ho hita ny olona namono ny ray aman-dreniko. Fa ny tena loza koa dia hoe ny ray aman-dreninao no nahavanon-doza tahaka izany. Tsy nisy nanam-po anie hoe za zao izany no velomin'izy ireo tamin'ny ain'olona sy ny ra nalatsaka e! Eh eh, aza be resaka eo rankizy fa rehefa hita fotsiny aloha ny marina rehetra dia izay a! Aza atao mampiova n'inon'inona amin'ny fiainanareo fotsiny ireny zava-mitranga ireny dia izay e! Za aloha dia hitana ny voadiko hatramin'ny farany e! Efa tsisy n'inon'inona hisarahako aminao intsony ry Toky a! Misaotra indrindra akia ry Sanda a! Ny reniko moa efa nanefa ny saziny any am-ponja. Ny raiko efa any amin'ny toby fitaizana adala. Za kosa mbola notiavina eo ihany na dia zanak'ireo olona tsy mahataho-tody aza. Fa zao tokoa e. Ity ny taratasy hosoniavin-dry fa averiko amin-dry avokoa ny harena rehetra izay nangalarin'i papa sy maman tamin'ny ray aman-drenin-dry. Ah! Ka sao Dia tsy mety izao ry Toky a! Fa tsy mety ahoana e? An-dry avokoa anie izany harena rehetra izany e! Aa! Raiso re anaka, sady efa ela koa nge izay nijalianao tao amin'ny fahantrana izay e! Eny ary e! Eny fa ho raisiko satria lovako tao amin'ireo ray aman-dreniko. Sady efa nikiry tanteraka koa ilay sakako mba hahafantarako ny marina rehetra. Nametraka rangotra maro mba hisehoan'ny marina. Ny rango-tsaka tokoa no nahitana ny marina rehetra. Nifarana teo. Rangotsaka. Nosoratan'i Malala. Novelomin'i Salohy sy Vantsoa. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Sinèse. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.